Baolina kitra fiadiana tompondaka Madagasikara ihany fa sokajy vehivavy kosa izy ity niditra tamin'ny andro fahatelo ny faninanana tamin'ity farany herinandro ity teny amin'ny kianjan'ny Carion fiodinana aminao ny voka-dalao. Nanamafy ny larana voalohany vonjomaika misy azy ny ekipan'ny Tanàlamanga ny sabotsy tolakandro teo. Nandritra ny andro fahatelo ny fiodinana faharoa ny fiadiana tompondaka nasionaly taranja baolina kitra sokajy vehivavy division elite. Resin'izy ireo tamin'ny telo noray tokoa mantsy ny ekipan'ny mifa Analamanga. Larissa. Tanong Larissa. Manganami pa. Manganami agak makai kecil. Nalo io lalao farany nataon'ny sabotsy io dia nomotsan'ny ekipan'ny Askuf mahatratra ambony tamin'ny 5 ny ekipan'ny Komato atsimo andrevana. Teo amin'ny lalao faharoa indray dia tamin'ny satokana raino ohatra no nandresen'ny ekipan'ny Askam Mahitasy izay tompony anaram-boninahitra farany ny ekipan'ny FC Presco Ivakinakaratra. Hatreto aloha dia mitana ny larana faharoa vonjomaika ny Askam ary farany teo amin'ny lalao voalohany dia laviny Sabinam tamin'ny 4-4 ny ekipan'ny Sommoboeny. Vokatra izay nametraka ny tovovavy sabotsy namena eo amin'ny larana fahatelo hatrany. Ratsahivina dia ny ekipan'ny Sabinam no nitana ny larany voalohany taorin'ny fiodinana voalohany natao tany Antsirabe ny volana May lasa teo. Avy hatrany dia itoika hiditra amin'ny andro faefatra ny alatsinainy ho avy izao any Carion ity fiodinana faharoa ny fiadiana tompondaka nasionaly taranja baolina kitra sokajy vehivavy division elite ity.